Salama daholo antondray raha ho resahana ireto tsara ho fantatra manaraka ireto. Filohan'ny Repoblika Andry Nirina Rajoelina nanome toromarika an'ireo folo alindahy handresena ny fakanankiriny. Mpangalatra mitampiadiana iray, jiolahy mpamaky trano tratra Ambodiomby ary mpisoloky olona misa 4 no voasambotry ny polisy. Manjakandriana nodimandry i Ranaivomanana Antoine Ernest ben'ny tanànany Alarobia Ambatomanga ary ny farany any Frantsa lehilahy iray izay nizarany vadiny hanaovan'olona anjatony firaisana aranofo. Ireo no fakafakana amintsika ato anatin'ity video ity ka manasantsika rehetra anaraka an'ity video ity hatramin'ny farany. Asadino milike ny video antsika ary tsarovatrany ny miabony amin'ny chaîne-natsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video izay lefany amin'ny sisy tonga tagasy toy izao ny fanaovana azy. Tsy ampiandrely isika fa avy hatrany tonga dia vavany ndawary. Mafonja ny hafatra izay napetraky ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina nandritra ny lanonana fandresena izay notanterahana tao amin'ny Akademia Miaramila tamin'iny herinandro iny. Teo avokoa ireo tompon'andraikitra ambony eo anivon'ny fitandrona ny filaminana eto amin'ny tany sy ny firenena. Nametraka hafatra manokana ho azy ireo ny filoha Rajoelina hamongorana ny fakanankiriny. Tsy ny fandehanana mamita iraka no zava-dehibe fa ny fahavitany iraka izay nampanaoviny. Nambarany fa teny soratany io ary nadikany tamin'ny teny vahiny hoe l'important n'est pas de partir en mission mais de réussir sa mission. Nasiany tsindrim-peo manokana ny firongatry ny fakanankiriny any amin'ny distrikany Anjorobe. Efa resitsika ireo mpakankiriny izay vahinina monina eto Madagasikara fa ankehitriny manjaka ny fakanankiriny ny samy malagasy. Noho izany ho an'ireo tompon'andraikitra isan-tokony dia toromarika no omena. Tsy maintsy ataontsika ny mandresy ireo mpakankiriny izay mampijaly sy mampihorohoro ny malagasy avantsika ireo. Matoa ao miteny an'izany androany dia marary loatra ny mahatsapa hoe ny malagasy ihany no mamono ny malagasy. Noho izany matoky an'ireo folo alindahy ny tenako ary manome toromarika ny tompon'andraikitra isan-tokony ny hidina any an-toerana mba hiady amin'izany fakanankiriny malagasy eto izany. Io ny hafatra izay nalefa ny filoha Andriamatoa Andry Nirina Rajoelina nandritra an'izay lanonana izay nokarakarainy folo alindahy izay. Mazava arak'izany izay hafatra izay tiany Andriamatoa Andry Rajoelina ho ampitaina amin'ireo mpitandro ny filaminana sy ny vahoaka malagasy izay miaina ao anatin'ny tebiteby sy ny tahotra amin'izao fotoana izao manoloana an'izay resaka tsy fandriam-pahalemana indrindra fa ireo vahoaka ny Anjorobe sy ny manodidina iny amin'izao ankehitriny izao izay tena miaina ao anatin'ny fijaliana tanteraka noho ny tahotra amin'izay resaka fakanankiriny lava tsy misy fiafarana izay hitantsika ny sesesy tatoato izay. Ary tsy vo androany na vo tatoato moa izay resaka fakanankiriny tamin'iny faritra iny fa efa volana maromaro no nisiny izany ary tsy vitsy ireo izay namony iainy nandritra an'izay resaka fakanankiriny tany Anjorobe izay. Teo ireo izay tompon'andraikitra tany an-toerana izay niarahantsika nahita tamin'ny volana vitsivitsy lasa izay fantatra fa namoiny ainy noho ny afitsoko an'izay fakanankiriny izay hatrany. Ka dia andrasantsika raha izay hoe tena vokatry ny fomba fiasa izay ataon'ireo mpitandro ny filaminana manoloana an'ity trangana fakanankiriny tsy misy fiafarana amin'iny faritry izay azo lazaina fa faritra mena amin'izao ankehitriny izao eo amin'izay resaka fakanankiriny sy ny maro hafa izay. Ary miandrandra an'izay mantsy ny vahoaka any an-toerana any amin'izao ankehitriny izao amin'ilay hoe mba tena ho fongotra tanteraka ireo izay tamazotra rehetra ao anatin'izay resaka fakanankiriny sy ny maro hafa izay, na ireo tena mandray anjara mivantana na ireo mandray anjarankolaka ao anatin'izay resaka fakanankiriny sy ny maro hafa izay. Mbola ao anatin'ny resaka tsy fandriam-pahalemana hatrany nahitam-boka ny asan'ny polisy tao amin'ny CSP Amparafaravolo sy ny CSP Ambatondrazaka ary ny
CRFIP aloatra mangoro ny andro ny 7 sy 13 aogositra lasa teo iny. Lehilahy iray izay tompona andraikitra tamina halatra mitampiadina niseho tao amin'ny distrikany Amparafaravola no tratra tao an-trano ny 30 aogositra lasa teo. Mbola hita tao aminy ny basy vita gasy iray sy ny bala kalibra 12 miisa robe izao. Jiolahy iray ihany koa no tratra ny polisy amodiomby niditra ankiriny tao an-tranon'olona iray izay hanatanteraka vakitrano. Nahitana barapince sy antsomaranitra teny aminy. Nanaraotra ny jiro tapaka izy ka nieritreritra ny tsy sahita saingy tratehaky ny polisy. Olona misa 4 hafa indray milaza fa mahay manamboatra vola ary mampitombo izany avy 3 eny no voasambotry ny polisy tao amin'ny fokotany Ambohimasina Ambatondrazaka hatrany tamin'izay andro ny 30 aogositra izay. Ramatoa iray no voasolokin'izy ireo ka vola mitentina 3 tapitrisa ariary no lasan'ireo mpanao ratsy. Hita tao an-tranon'izy ireo ny fitaovana izay fampiasa amin'ny fanaovana vola sandoka, ny finday misa 4 sy ny vola 5 hetsy ariary. Efa eny amin'ny bureau polisy avokoa ireo olona misa 9 ireo alohana nolorana azy ireo amin'ny fampanoavana. Ka noho izany dia mailmailo hatrany fa ny ratsy tsy kely lalana ary miseho amin'ny endrika rehetra izay resaka tsy fandriampahalemana sy ny fisolokiana maro isan-karazany zay amin'izao fotoana izao. Ka raha mahita namandreny tranga mampiahiahy tahaka an'izay dia aza misalasala na mampandreny mpitandriny filaminana. Fa ny mpitandriny filaminana dia eo ankaiky ny vahoaka hatrany ary vonina hiasa sy hiaro ny vahoaka sy ny fananana. Any Manjakandriana indray, misaona ny distrikany Manjakandriana amin'izao fotoana izao satria nodimandry ny aliny iray ifoha 2 septambra tamin'ny 2 ora maraina teny amin'ny hôpitaly be ny Alarobia Ambatomanga, distrikany Manjakandriana, Ranaivomanana Antoine Ernest. Anisan'ny ben'ny tanàna ankafizin'ny mponina sady nahavita foto-drafitrasa maro tao amin'ny tanàna izay nifeheziny ity ben'ny tanàna nodimandry ity. Fahatapahany lalandra na AVC no voalaza ho nahafaty azy io araky ny teny izay nambaran'ireo olona ankaiky azy. Araky izany dia mirary finoana feno ho an'ny fianakaviana sy ho an'ny vahoaka ny komina Alarobia Ambatomanga izay avy ety Ambohata Gasy. Ainganeka ho tsara levenana ny maty ary aza misosoka alahelo ho an'ireo izay fianakaviany manamanjo manoloana an'izao tranga mampalahelo izay nahazo any ben'ny tanànan'izy ireo izao. Ny amaranantsika azy dia tranga hafahafa izay niseho tany La Frantsa. Tranga ampiarahamonina izay sarotra inona kanefa niseho tany Frantsa ary miakatra fitsarana ankehitriny izay volana septambra 2024 taoriny fanadihadiana maro nanomboka ny taona 2024. Lehilahy iray izay nizarany vady andefomandriny tamin'ny lehilahy anjatony mba hanaovan'izy ireo ny firaisana aranofo. Asiany ity rangahy ity singan-javatra mahadomelina izay tsy ahatsiarovantena ny zavatra hosotron'ny vadiny. Ka rehefa tsy mahatsiaro tena ilay ramatoa dia miantso lehilahy hafa izy izay asainy manao firaisana aranofo amin'ny vadiny io dia raiketiny amin'ny rakitsary ny firaisana aranofo izay ataon'ilay lehilahy nantsony io sy ny vady andefomandriny. Somary hafahafa ihany hoy ny mpanara-baovao ity trangan-javatra tany Frantsa ity. Ilay ramatoa moa tsy mahalala ary tsy misy ahiahy na kely aza amin'ny zavatra ataon'ny vadiny azy. Indray andro anefa volana septambra taona 2024 nisy vehivavy 3 nametraka fitarainana momba ny lehilahy iray izay nampangain'izy ireo ho naka sary antsokosoko ny tao ambanin'ny zipon'izy ireo hitarafana ny ao anatin'ny sikina. Tao amin'ny toeram-pivarotana iray tany Frantsa no nisehon'izany ka nahatratraran'izy ireo ilay lehilahy maka sary ny faritra saropady amin'izy ireo izany. Nanaovan'ny mpitandriny filaminana mpanao famotorana fisavana ny tranony ilay lehilahy izay raiky amin'ny 70 taona ankehitriny izay voabangan'ireo vehivavy ireo. Loza nefany nahita horonantsary anjatony tao amin'ny solosaina izay hita tamina rakitsary avokoa ny sary ny vadin'ilay rangahy izay
tampina tsy mahatsiaro tena nomena olona tsy fantatra nanaovana firaisana ranofo. Teo vao natoro Hilera Matoa ny zavatra nataony vadiny azy hatramin'izay. Lehilahy miisa 12 izany hoe lehilahy 112 sy ilay rangahy vadiny Ramatoa voalohany no miakatra fitsarana ankehitriny. Ireo lehilahy hafa ambiny tsy mbola fantatra mazava. Ny didy fanenjehana ireo lehilahy 12 ireo no efa navoaka ny mpitsara izay mpanao famitorana misahana ity raharaha fanolanana ity. Raha tambatra ireo hita tamin'ny rakitsara dia 20 ny fanolanana voarakitra teo anelanelan'ny volana Janoary 2024 sy ny Novambra 2024. Nandrisy ny fanadihadiana dia olona 320 no voaisa tamin'ireo horonan-tsary ka lehilahy 120 no fantatra ary 20 taona ny zandriny indrindra tamin'ny fotoana nanaovan'izy ireo ity asa ratsin'izy ireo ity. 80 taona ny zokiny indrindra tamin'izany. Tena hafahafa ity tranga ity ary tena tsy mampino raha vantany vao naheno sy nahita an'izay trangan-javatra niseho tany Frantsa ity satria ny vadin-defimandrinao ihany no mahavita manao an'izay aminao. Angambany tsy misy olona azo itikisana tsony angambany eto ambonin'ny tany raha izany no izy. Ka dia mailomelo hatrany fa ny ratsy tsy kely lalana ary tsy lavitra anao ny fahavalinao sy ny olona izay ratsy toetra sy ratsy fanahy aminao. Izay moa no masaka azonareo tao anatin'ity video ity. Tomboko lasy tomboko vavy misaotra antsika rehetra nanaraka an'ity video ity hatramin'ny farany. Aza adiny ny milaiky ny video antsika ary tsarovy hatrany ny miabone amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video izay lefa any amin'ny sisiny matahotagasy. Tomboko lasy tomboko vavy mankasitraka dia mirary soa.